Araka izany efa fantatra avokoa ny vokam-pifidianana vonjimaika manerana an'ireo distrika misy 57 manerana ny Nosy. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra manokana ny ferana roa isaky ny boriboritany ny kandida izay nofidiana na ihany koa ireo solombavabahoaka izany eny anivo ny antenimieram-pirenena eny. Andao fantarintsika eto anatin'ity fanadihadiana ity ireo mitana ny laharana volosy faharoa isaky ny boriboritany eto Antananarivo renivohitra. Raha ny vokatra vonjimaika tamin'ny boriboritany eny eto Antananarivo dia ny mapara sy ny ankolafiravalo manana hatraminy ny fanenjika. Antananarivo voalohany hianitra razafy manatsoa avy amin'ny ankolafiravalo manana no nitarika tamin'ny isam-bato 8/30/100. Faharoa ny kandida mapara Michel Ratsivalaka nahazo salanisa 8/30/70. Antananarivo faharoa nitarika amin'ny mapara Rakotomanga Lanto ary vola sedera amin'ny salanisa 8/20/100. Faharoa ny kandidan'ny ankolafiravalo manana Randrenarisoa Stanislasy amin'ny 100/20/100. Ho an'Antananarivo fahatelo voalohany amin'ny isam-bato ny ankolafiravalo manana Rajanson Lanto ary Jaona Maminy Irina 7/20/70. Faharoa ny mapara Rafeny Manatsoa tsy maharo ny aina na ania 5/15/100. Antananarivo faefatra voalohany amin'ny salanisa ny kandida Randrimandrimbisoa Felix Marie Louis avy amin'ny ankolafiravalo manana 2/30/50/100. Faharoa kosa ny toerany mapara Rasy Manana Paul Bert 2/30/50/100. Ho an'Antananarivo fahadimy voalohany kandida avy amin'ny ankolafiravalo manana Randrenarisoa Guy Selin Rivoniaina 2/30/50/100. Faharoa ny mapara Raolodinina Rivo Heritsoina nahazo ny isam-bato 2/20/70. Ho an'ny boriboritany fahaenina voalohany mapara nahazo ny 2/20/30/100 ny vato manan-kery ary faharoa ny ankolafiravalo manana nahazo 2/20/70/100.